Ny toetr'ilay fifanandrinana lehibe. Ny toetr'ilay fifanandrinana lehibe. Zany no lohahevitra iarahantsika midinika amin'ity maraina ity. Miarabantsika rehetrarehetra indray amin'ny anaran'ny Tompo, tavahoana soamantsara indray isika rehetra. Mino aho fa ao anatin'ny fahasalamana tanteraka ianao amin'izao ora izao. Ary rina mandrakariva Andriamanitra ny hitahiry ianao ao anatin'izany fahasalamana izany, ahafahanao mantanteraka ny adidy rehetra eo amin'ny tontolon'ny fiainanao. Andeha hiaraka hivavaka isika raha andinika izao lohahevitra izao. Andriamanitra rainay eo izay any an-danitra, misaotra tamin'ny fitantananao ny fiainanay. Tsy nijery ny mahatsinotsinona anay ianao, fa no nindra fotsiny ny fahasoavanao, dia mbola indreto izay tafahoana soamantsara afaka miaraka mandinika ny teninao. Amela Tompo ny elokay, ary diovy zahay mba ho afaka amin'ny fahotana. Ngataka aminao raha izay ankehitriny, ampitoero aty anatinay ny fanena masina mba hitarika izao fotoana izao, ka mba hoanitra kasitrana eo antrehany sy fiandrinanao ny fotoana izay omenao anay ankehitriny. Anaran'i Jesosy, amen. Ny toetra n'ilay fifanandrinana lehibe. Ry mpiara-midinika namana isany, andiny vitsivitsy nefa hitantsika, mampianatra antsika ny amin'ilay fifanandrinana lehibe izay fanaovan'ny Satana sy Andriamanitra. Amin'ny fomba ahoana tokoa moa no mety hampisy ny ady tahaka an'izany? Iza ny matohitra an'Andriamanitra, ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra? Tiana nefa nilaza amintsika fa tsy ady ara-nofo io ady io, fa manambara ny soratra masina fa mikasika ny toetra n'Andriamanitra ilay ady. Ady avy amin'ny fanendrikendrehana nataony devoly mombany amin'ny toetra n'Andriamanitra, ka ilazany manao hoe tsy tena tsara sy be fitiavana tanteraka Andriamanitra. Zany no fanendrikendrehana nataony Satana n'Andriamanitra. Lazainy Satana mantsy fa tsy tena tsara Andriamanitra, tsy tena be fitiavana izy. Tsika rehetrarehetra kosa nefa samy resy lahatra fa fitiavana Andriamanitra. Koa eo anatin'izany toe-javatra izany, eo amin'ny ady ifanaovan'Andriamanitra amin'ny fahotana, dia ny fahamarinana sy ny rariny ny fiadiana azon'Andriamanitra nampiasaina. Raha toa kosa Satana amin'ny alalan'ny fandrobona ny fitaka no entiny mahatanteraka ny adiny. Fantatrao tsara fa miezaka mandrakariva Satana hanolana ny hevitry ny ten'Andriamanitra, hanova ny endriky ny fitondram-panjakan'Andriamanitra eo anatrehan'ny voary manontolo. Satana aza dia milaza mihitsy manao hoe tsy rariny nametran'Andriamanitra lalàna sy fitsipika mifehy izao rehetra izao. Koa eo anatrehan'izany rehetrarehetra fiampangana, fanendrikendrehana ataon'ny Satana'Andriamanitra izany, dia tsy maintsy asehon'Andriamanitra kosa eo anatrehan'ny mponina any an-danitra sy eran'izao rehetra izao, eran'izao tontolo izao, fa marina ny fitondram-panjakan'Andriamanitra ary tanteraka ny lalàna. Satana dia milofo mandrakariva andrava izany fandaminana napetrak'Andriamanitra izany. Fa Andriamanitra kosa dia asehon'Andriamanitra ny fahamarinana. Izao no voalaza amin'ny filazantsarany izao, toko 9 ka ny 9:120. Hoy izy hoe filazantsarany izao na toko 9 ka ny 9:120, manao hoe
ianareo avy tamin'ny devoly rainareo, ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Izy dia mpamono olona hatramin'ny taloha, ary tsy nitoetra tamin'ny marina satria tsy misy marina aminy. Raha mandainga izy dia ny azo ny olazainy, satria mpandainga izy sady ray ny lainga. Izany andinina izany dia maneho amintsika fa Satana dia mpandainga. Satana dia tena ray ny lainga, ary voalaza fa tsy misy marina, tsy misy marina na dia ray aza ao amin'ny Satana. Fa ny zavatra ataon'ny Satana aolany. Tadidintsika tsara ve ny fitaka nahazo any Adama sy Eva? Le tenin'Andriamanitra ihany angeny naolany Satana hany ka fanina ny olombelona, ary dia lavo isika. Ao amin'ny Apokalipsy 4:20. Apokalipsy 4:20 dia ao ihany koa no ahitantsika ny momba ny toetra ny devoly sy ny paikadiny rehetra. Apokalipsy 4:20 ka ny andininy 7 sy ny 8. Ary nisy ady tany an-danitra, Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady, nefa tsy naharesy sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay ray mena ranaela izay atao hoe devoly sy Satana, izay mametaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy, ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Hitantsika eo zany fa tany an-danitra no niandoha ilay ady ny fanaovan'Andriamanitra tamin'ny Satana. Inona moa ny antony nahatonga an'ilay ady? Fantatsika tsara tany am-piandohantsika nilaza zay fa niavonavona Satana, te haka ny toeran'Andriamanitra Satana, ary dia namitaka ireo anjely tany an-danitra izy. Mpamitaka Satana, ary mandraka ankehitriny dia mbola manao asa famitahana Satana. Drafitry Satana hatrany am-boalohany ny manao izay inony voary fa tsy tena marina sy be fitiavan'Andriamanitra, ary miteny mihitsy Satana manao hoe Andriamanitra anie no mampahory sy mampijaly ny olombelona le. Mpandainga Satana. Fa ny mahafinaritra kosa amin'ny filazantsara Jaona 4:9, Jaona 4:20 azafady, Jaona 4:20 ka ny andininy 7:30 dia zao no voalaza ny ten'Andriamanitra: aroy Pilato tamin'ny mpanjaka, vary ianao. Jesosy namaly hoe voalaza anao fa mpanjaka aho, izao no nahaterahako ary izao no niaviko amin'izao tontolo izao, dia ny anambara ny marina, izay rehetra avy amin'ny marina dia miaino ny feoko. Satana mpandainga, fa Jesosy kosa tonga mba hanambara ny marina. Ry namana mpiara-midinika rehetrarehetra isany, andeha ilay toetan' Jesosy koa no mba hianarantsika dia ilay marina, mba ho tian'ny marina anie izao sy ianao, mba ho tian'ny marina anie isika amin'izay rehetrarehetra ataontsika. Satana mpamitaka, Satana mpandainga, andeha hialana izany. Raha mbola atao anatintsika izany toetra izany dia andeha hialantsika izany noho ny fahasoavan'Andriamanitra, noho ny fahasoavan'i Kristy. Andeha hanapa-kevitra isika hialantsika izany toetra izany. Koa andeha indray hiara-divavaka isika hamaranantsika izao tinidinika izao. Andriamanitra rainay izay any an-danitra, misaotra anao izahay noho ny fitiavanao anay, ka nahafahanay nandinika ny teninao teto androany, ka nahafantaranay ny toetra ilay fifanandrinana lehibe. Nampahafantaranao teo fa Satana dia mpamitaka sy mpandainga, fa ianao kosa ilay marina, ary tonga
hanambara ny marina aminay. Ampio zay Andriamanitra ho vonina handray ny marina avy aminao ary andeha mba hanao ny marina ihany amin'ny andro sisa zay mbola ifahiniananay amin'ity tany ity. Dia mitahihana tsirairay avy, mitahizo ampiara-midinika amiko izao ny vavaka tononona sy agnatana aminara Jesosy Reriany. Amen.